dua zau de zau zau nu ila zaku amina umazava ri pano gazeti naman yon sieti ni asa pano gazeti kosa dia magana pano gazeti manerana nusi na ni eto ny vohitra na ny faritra rehetra any tsy mitandro asa sagana ary manao ny asanareo mandritsipo ary amin'ny ankapobeny dia tena tsy mitandro asa sagana ianareo na ny miankina na ny tsy miankina amin'ny fanjakana teo amin'ny fampitana tsy miato ny vaovao rehetra makasika ny fiainam-pireneny mba tsy atokotrano miolo ny vahoaka malagasy. Asa sarotra ny asa fanaovan-gazety satria vaovao no kirakiraina ary ny malagasy tsy vakivolo no ivatanany izany vaovao ampitanareo izany. Koa tsyainy tsy saotra sy ankasitraka anareo nyro ezaka lehibe nolofosanareo teo amin'izany fampitam-baovao izany. Ho an'ny ministeran'ny serasera manokana dia isaorana ireo ezaka vita eo amin'ny fanatsarana ny anao manjery fanjakana izany hoe ny radio sy ny televiziona pireneny izany toy ny fanamboarana ireo studio sy brao sy ireo centre teknika misa enimpolo manerana ny nosy nandrihitra intaona araky ambin'ny folo sy roa arivo lasa iny ary singarina manokana amin'izany ilay complexe studio bureau na orona ao Toamasina. Tao ihany koa ny fanatsarana sy ny fanapahariahana ny sary sy ny feo manerana ny nosy amin'ny alalan'ny zanabolana vaovao. Teo ny fametrahana voalohany ilay émetteur goavana any nosy nanamaritra intona lasany ihany koa ireo ezaka anomezana asiny bebe kokoa ny asa fanaovan-gazety na teo amin'ny lafiny sehatra miankina amin'ny fanjakana izany na teo amin'ny tsy miankina toy ny fanavaozana ny karatra mampanao gazety matianina ny fametrahana ny commission d'etika du journaliste ary ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny samy matianina miaraka ministeran'ny serasera izay tena ilaina tokoa. Na izany izany aza nefa dia mbola maro ireo andraikitra andrasan'ny firenena na mpanao gazety satria ny asa mpanaovan-gazety dia fitaizaina sy fanabeazana ny fahitandrasana koa mitaky ny fanaratana ambony an-trano ny mamatianina sy ny fihizarana ary ny fifehezana ny asanareo izany. Tsy misy afaka ny anda isika rehetra fa tena malalaka tanteraka ny fanehon-kevitra sy ny fitenenana ankehitriny eto amin'ny firenena. Tsy misy ny faneriterena sy misy ihany koa ny censure na dia izany aza nefa dia ilaina ny fifanajana sy ny fampielezana ny vaovao marina sy maripotitra. Maro aminareo mpanao gazety no mahafehitsara izany fahalalahana maneho hevitra sy ny teny izany dia iray ny ianareo amin'izany satria fampiroboroboana ny demokrasia eto Madagasikara izay nitakitsika izay nitakinao a izay no zavatra ianatsika sy apetratsika ankehitriny. Misy kosa nefa ireo sasany zary miopefy ka manararoatra izany fahalalahana tanteraka izany eo amin'ny asa fanaovan-gazety ka mamoaka vaovao tsy marina na koa manotohina ny asiny maolombelona. Fifaninanana masina no tokony hisy eo amin'ny asa fanaovan-gazety ary fahaiza-manao sy ny mahamatianina no tokony aseho.
Anisan'ny fototra iorenan'ny ho avy ianareo mpanao gazety. Ianareo no isan'ireo mamariky ary manohitra ny lalam-baovao izay hosoritana ary indrindra indrindra. Ianareo no afaka mampitony ny vahoaka ary mamelona ny fanantenana ao am-pony. Na koa sanatria ianareo ihany no amboly tebiteby na koa fakiviana ao aminy. Manana andraikitra goavana noho izany ianareo ao anatin'izao fahalalahana izao izay efa iainanareo tanteraka. Fahalalahana izay najaiko ary mbola azaiko hatrany, saingy mba fampatsiahivana ihany ny ahy ary ataoko fa tsy azahokotsiny angamba izany. Misy ny ezaka ataonareo amin'ny fametrahana hatrany fotony, ny rafitra mazava, ny kasika ny asanareo sy ny fivondronan'ny mpanao gazety eto Madagasikara mba hisiny ny arifanina. Izany koa dia ny mba anamafisana ny asiny eo amin'ny fanaovan-gazety, satria iaraha-mahita sy mahatsapa fa misy dia misy ny miopefy ary koa ireo izay miny manososy izany asina izay anananareo sy napetraka aminareo izany ankehitriny. Ambarao ny vaovao marina ary ambaron'ny olona ny tena marina. Tezao tsara amin'ny fomba fahaizamanao, manao ny fandalinana matotra ny mponina sy ny vahoaka, sanatria aza tarihan'ny sasany aminareo irona any amin'ny fifankalana na ny fampizarazarana indray ny olona. Fotoanan'ny fitoniana sy ny fampihavanana izao fotoana izao koa mihitsy manantenao fa ifanometanana ary isika rehetra ifanometanana ho mpirala sy mpianada mianala isika rehetra. Ry mpanao gazety namana, mba ho soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindry ary fo miara-mitepo ane isika rehetra. Koa eto am-pamaranana dia mamerina trano ny firarintsoa sy ny fahombiazana ho anareo rehetra sy ny ankohonanareo tsikiray avy izay mivady. Hitondra soa sy fanambinana ary fahombiazana ho an'ny tsikiray avy any ity taona vaovao roambin'ny folo sy roa arivo ity. Ary engany e mba ho tsara trano no ifandiavantsika mandritra ity taona vaovao roa ambin'ny folo sy roa arivo ity. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Misaotra indrindra andriambatovolo ny malagasy rehefa tsy malagasy fa ny olondrehetra rehefa faty borifony amin'ny alalan'ny tehaka dia arindra antsika kely ohatra zao ilay izy hoe ny mpanao gazety rehetra hoe tehaka mafy ho fankasitrahana sy fahafaliana tamin'ny tabary sy lalanany mpanao fanatanjahantena rehetra. Mialatsiny tompoko fa mihinambara aza hono misy milatsaka, mihira aza hono misy mamalana, ny sasany moa ny azakazaka raha atosika
ka dia misy any ny adiny kely araka ny fangatahany solotenan'ny mpanao gazety teo izay tsikely indrindra fa anisan'ny lehibe amin'ny mahatoana vaovao azy dia ny teny namana mifangakoto mahavo teo hoe ny lasa oka ombany lasa ary ny teny tamin'ny anaran'ny mpanao gazety ray manontolo izy hoe mety misy namana ny opefy ary indrindra nanao ny tsinety ka eto dia ampifaliana ny lazaiko amintsika hoe ireo mpanao gazety izay voasazano ny asa nataony na izay fiarapefy nataony tamin'ny fanehokevitra izay a dia avoaka antsika any amin'ny toerana misy azy any Thank you.